Alafu mavao hafa minsi kusa indrai hefa tsapa manila tanti fa miena wana tenfiu vani tuetandu izo tutul zao tsefa pela mzane kiu isi kietu Madagasikara azaifo udidina aran masan nisa rakzani fivrimbe ama namba tirio anusu misa dima mtima pulsi dima zatu na tote tu Madagasikara intina yumbuna na si zirena vaulan ara tsakafu si ara tutulianan temimara Daniela si atiri kutuakson. I Madagasikara no nandray ny fivoriambe manambatra ireo nosy izay tanana fandraisana anjara nosy misa 550 ijery ny vaholana mikasika ny ara-tsakafo ny tontolo iainana ary hiadina iamiko amin'ny fahalotoana satria hita tsapa fa efa miaina ny vokatry ny fiovan'ny toetrandro izao tontolo izao ary tsy afabela amin'izany ireo nosy ponina ao ihany koa ny fisian'ny fiovan'ny toetrandro araka ny voalazana ny ramatoa ministry raharaham-bahiny teo dia mivondrona fanometanana ireo nosy sy ireo firenena izay ahitana mosy nosy maromaro izay manodidina 550 eo eo ny isan'izany a izay hahafahantsika miatrika an'izany fiovan'ny toetrandro izany a hahafahantsika ihany koa mitondra vahaolana amin'ireo olana ara-tsakafo ny amin'ny ankapobeny ny olana ara-tontolo iainana ny amin'ny ankapobeny iadiana amin'ny resaka fahalotonana ny pollution ohatra dia anisan'ny zava-dehibe izay dinianato ao ihany koa ilay jono tsy manara-dalàna tsy voafanambara ary tsy voafehin-dalàna na ilay pêche illégale non déclaré non réglementé izay ataoko hoe olana iaraha-manana raha eto ambonin'ny tany dia mifanometanana ny firenena rehetrarehetra zany a ahafahantsika miatrika an'izany rehetrarehetra zany. Zava-dehibe ho an'ny Madagasikara ny fandraisana izao fivoriambe izao raha ny nambaran'ny ministra Njono sy ny toekarena Manga. Ataoko hoe zava-dehibe ho antsika ahafahantsika mampahafantatra ny olana izay iainantsika ahafahan'ny olona ihany koa mitantara ny olana izay iainany dia itsika rehetrarehetra zany a samy miaraka mitady vaaolana dia mifanometanana amin'izany famahanana zany a olana rehetrarehetra zany. Mitodika eto Madagasikara ny masony izao tontolo izao a indrindra ireo firenena izay aresahana mikambana ao anatin'ny OIS io a misy ihany koa ny fifanakalozana ara-tsiantifika ny institut halieutique de science marine ohatra dia tafiditra ao anatin'izao a fiaraha-miasa izay resahana zao a mbola vao andro vitsivitsy lasa zay no nankany atoliara nankany anakao raha marimarina kokoa ireo teknisiana indonesiana nampianatra antsika ny amin'izany a fametrahana an'izany antsoina hoe dispositif de concentration de poisson izay ataoko hoe zava-dehibe afahantsika mampivelatra zany a ilay fanjonoana any amin'ny toerana izay lalindalina kokoa zany hoe any amin'ny large zany feiny zany a dia mifanometanana ny firenena rehetrarehetra. Nanatrika sy nanome voninahitra ity lanonana ity moa ny ministry ny raharaham-bahiny.